Salama tompoko, ankafaliana nanolorana anao ny mety ho toetry ny andro ho an'ny rahampitso fahefatra ny volana septambra 2016. Somary mafimafy ny fitsokan'ny rivotra avy any atsimo atsinanana, araka izany dia mangatsiatsiaka kokoa ny andro raha ho an'ny faritra ampovoan-tany manontolo. Raha ny toetry ny andro ho an'ny rahampitso maraina kosa dia somary ahitana orana malefaka ny faritra Sava sy ny faritra Analanjirofo mahazo ny faritra Alaotra. Andrahona kosa ny andro raha ho an'ny ilany atsinanan'ny ampovoan-tany sy ny ilany atsinanan'ny faritra atsinanana. Somary ahitana orana tandrifin-drahona ho amin'iny faritra Ihorombe iny. Mifandimby ny rahona sy ny masoandro ho an'ny faritra sisa. Ny tolakandro kosa dia mbola mitoetra hatrany ny orana malefaka raha ho an'ny faritra Sava sy ny faritra Analanjirofo ary ny faritra Alaotra. Ahitana rahona hatrany ny faritra Atsinanana sy ny ilany atsinanana afovoan-tany izay mety arahana erika ho an'ny alina. Mbola ahitana orana tandrifin-drahona kosa ho amin'ny faritry ny Ihorombe ho an'ny alina. Hifandimby hatrany ny rahona sy ny masoandro ho an'ny faritra sisa. Efatra degré celsius kosa ny maripana voavinavina ho an'ny ambany indrindra ary manodidina ny 9 ka hatramin'ny 10 ho an'ny faritra afovoan-tany, 16 ka hatramin'ny 20 kosa raha ho an'ny morontsiraka rehetra. Ny maripana ambony indrindra kosa dia 32 degré celsius ho an'ny faritra Mahajanga, manodidina ny 18 raha ho an'ny faritra afovoan-tany ary mihoatra ny 24 kosa ho an'ny morontsiraka rehetra. Raha ny toetry ny andro ho an'ny tanàn-dehibe ivelan'i Madagasikara indray dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro raha ho an'ny Nairobi sy Bangkok. Hibariaka kosa amin'ny masoandro raha ho an'ny Paris sy Milan fa ahitana orana tandrifin-drahona kosa raha ho an'ny Johannesburg. Raha ny toetry ny andro ho an'ny nosy manodidina an'i Madagasikara dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro ho an'ny Port Louis sy Comores. Ahitana orana tandrifin-drahona ho an'ny Seychelles. Hibaliaka kosa amin'ny masoandro ho an'ny Saint Denis. Dia izay indray ary ny masaka azoko atolotra anao, manasa anao amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.